Ny ao namvantana tamin'ireo mpiasa ao anatin'ny kaomina Antananarivo renivohitra ny ben'ny tanàna Antananarivo renivohitra Ramatoa Lalao Ravalomanana atao anatin'ny fandraisam-pitenenana nataon'ny solotenan'ny mpiasa no nametrahan'izy ireo ny etaeta nangatana izany ho an'ity ben'ny tanàna vaovao ity. Voromaro ireo mpiasan'ny fiadidian'ny tanàna Antananarivo renivohitra io maraina io dia tsy mikianja amin'ny tafo hoe tsy mahamasina anatrika ny fionambe voalohany niarahana tamin'ny ben'ny tanàna vaovao Ramatoa Ravalomanana Lalao. Nanamarika ny fotoana ny fandimbiasa mpitenenana, fotoana nahafahany solotenan'ny mpiasa anehoana ny etaetan'izy ireo. Olombelona manditany any ireo mpiara-miasa ireo Ramatoa ben'ny tanàna ka mety ho solafaka ary mety hanao fahadisoana eo ampanatanterahana ny asany, ka angatahan'ireo mpiasa ireo ny anombezana famaizana alohan'ny androahana anazy raha toa ka voatery tsy maintsy hanao an'izany isika. Hitan'reto mpiara-miasa reto ihany koa fa sahiranareo vahoaka izay manao raharaham-panjakana any amin'ireny birao antsika ireny ka tokony avaozina ny badi sy ny mpiasa mba hitovy daholy, mba hahitana marina ny isan'ny mpiasa perinasa amin'izao fotoana izao. Mba jerena akaiky ihany koa Ramatoa ben'ny tanàna ny fikambanana misy atao anatin'ny tanàna Antananarivo, satria raha ny fanomanana an'izao zavatra izao dia gymnastika tena amin'ny sivy izay vao fandrimana daholo ny mpiasa. Ka eto ako a dia manao fisaorana manokana atsika mpiara-miasa rehetrarehetra izay nanome tanana tamin'ny fikarakarana sy fanatontosana an'izao lanonana eto an-drano izao. Nilaza ny anao an'izy izay tratra ny heriny ary tsy handitsy fanantenanareo mpiasa kosa Ramatoa Ravalomanana Lalao ben'ny tanàna Antananarivo renivohitra nandritry ny fandraisam-pitenenana nataony. Ny atao assemblée générale araka izy a dia mety hitanisana ny asa natao nandritry ny taona, ary eo antenantenany a dia misy mini assemblée générale fa tsy rehefa mifarana ny taona vao tanisaina daholo no mety sy ny tsy mety, fa eo antenantenany taona dia efa jerevana izay mahafampatosoana etoizana zay tsy mety a ahitsy. Tao anaty lanonam-pianakaviana tanteraka no nijoran'izao ho fionana teo amin'ny hipiasa sy ny ben'ny tanàna Antananarivo renivohitra izao nanamarika amin'ny fotoana ny fotoam-pivavahana ho fiantsoanan'ny fitahian'Andriamanitra sy ny fampahafantarinareo mpiara-miasa akaiky ny ben'ny tanàna.